Hitantsika mivoaka ny paritaka eraky ny tambazotra sy tamin'ny vaovao an-tsary maro be tany hoany a fa milaza ny marary fo hony Imam Ravatomanga dia repoussé indray ny fanadihadiana ny interrogatoire momba anazy dia fanontaniana voalohany mipetraka dia hoe ody ga manana fo iny olona iny magaga ahoana ny ananan'iny olona iny fo nefa ny abibiana nandritra ny 12 taona abibiana nandritra ny 12 taona no nataon'iny raha tsy resaka fotsiny any Roly Merciara fa tena amin'ny olona marobe, amin'ny mpandraharaha, amin'ny mpanao gazety, amin'ny mpandraharaha ny letchi, ny vanila, ny rehetra abibiana aiza hoaiza am'izany no antsoina hoe olona manana fo, tsy manana fo iny, tsy manana fo iny fa ny anterehany any. Ny volany ary nefany a, efa tena tsy tanoanoa ozy ny fitenin'ny malagasy zay, zany hoe tena izay rehetra vola tratra am'izao fotoana izao aloha de any Île Maurice ny fitambarany a dia nisy olona nanao calcul tany hoe zao ny budget ny ministeran'ny fampianarana, zao ny budget ny ministeran'ny fahasalamana sy ny sisa natambatra daholo rehetrarehetrareo dia mbola tsy mahatakatra akory ny vola ananany Mamy Ravatomanga. Ahoana no mampatonga hoe olona ohatran'izany manana milliard de milliard de milliard, tsy hoe milliard de ariary zany a fa milliard amin'ny dollars, zavatra tena vola midangana be zany, tsy ireo société ireo na dia ataoko hoe be da be ary ny société na dia hoe manao kolikoly amin'ny fanjakana amin'ny klinika lafo io, tsy mahatody mihitsy. Ny député Roland Ratsiraka no efa nisintona ny saintsika hoe tsy possible mihitsy ny andefasan'io vola be da be ohatran'izao, tsy maintsy misy zavatra hafany. Dia hoy aho teo hoe tsy manana fo io olona io, nahoana io no hoe milaza hoe marary. Roly Mercian dia olona nanana pathologie maro. Mamy Ravatomanga zany zao dia mitsabo tena any amin'ny clinique 57 étoiles. Ny Roly Mercia zavatra maromaro no tiako hisintonana ny sainareo. Narary mafy, tena narary mafy, efa tena saikana fony ny ainy dia nandray ny andraikiny ny dokotera sy ny chef d'établissement tao Antanimora dia nandefa azy en urgence tany amin'ny hôpitaly dia natao opération anakefatra izy dia nisy namoaka tao amin'ireo hôpitaly ireo hoe ao amin'ny hôpitaly eo i Roly Mercia nidina avany ny baiko avy any amin'ny Mamy Ravatomanga hoe avoay zao dia zao avy reny any Antanimora io Roly Mercia io. Naverina tany Antanimora le olona, les soins mbola tokony tazonina nandritra ny au moins 21 jours izy dia notohizana natao petatoko tany Aponja ilay soin. Any Aponja tsy misy matériel, tsy misy ninina fa infirmerie niany dia izay no namboamboariny zareo tao dia nanohizana plus ou moins, plutôt moins que plus ny fitsaboana any Roly Mercia. Tsy vitsy zany hoe mamoaka mandray telefôna Imam Ravatomanga dia miteny hoe avoay zao dia zao io dia navoaka le izy, tsy vitsy zany, tsy vita fahamoahana azy raha tsy nisy chaîne de corruption tao. Ahoana no any amin'ny trano fitsaboana izy, any amin'ny hôpital, c'est l'endroit même par excellence où on doit soigner les gens. Ianao zao ireo dokotera maro ireo no nanao ny fandidiana dia ianareo ihany no naka ny fanapahan-kevitra hoe ozy Mamy Ravatomanga hoe avoay zao dia zao io Roly Mercia io dia avoaka zao dia zao le izy. Zay ilay anisany chaîne de corruption tiako resahana. Na inona fanazavana, na inona hoe matahotra ny sanction avy any amin'ny Mamy Ravatomanga, matahotra ny ho affecté, manambady amanjanaka, menacé. Humainement, on peut comprendre ça. Mais en face, il y avait quelqu'un qui allait perdre sa vie. Najanonareo ny soin, nanaiky ny baiko ny Mamy Ravatomanga nareo dia najanonareo les soins
dia natao nitoizana natao petatoky tany Apontsa. Ny médecin chef tao Antanimora dia nanao ny asany io professionnel io dia nanao serment hoe hitsabo na iza na aiza na aiza dia nitsabo izy. Nanao perfusion vinany dans la cellule any amin'ny cellule zany a. Dia manarary ohatra eto miteny andreo mpanenjika ireo Andriamanitra ho tapiny loha maheno anareo miteny hoe zay rehetra gadra dia manetsikeloka daholo hoe marary. Andriamanitra ny tapiny loha nandre reny teneninareo reny dia izy no hitsara izay ataonareo. Je ferme les parenthèses, je suis très en colère. Ny chaîne de corruption matoa le olona marary vao avy nididina tary amin'ny hôpitaly dia navoaka satria niantso Mamy Ravatomanga hoe avoaiza de zao io olona io dia navoaka tokoa. Tsy adéquat mihitsy ny prison hitsaboana any Roly. Dia averiko ihany na marary fo ianao monsieur Mamy Ravatomanga, mahagaga koa anao miteny hoe marary fo nga ianao manana fo. Tsy manana fo ianao, ny vola sy ny fitombenanao no miresaka. Zany, à la place du cerveau, vous avez votre fitombenana. C'est pour ça que vous n'avez pas de cœur. Fa raha ohatra ianao ka nanana fo dia nahita an'ireny fahoriana mianjady amin'ny alalan'ny fahasalamana ireny any Roly dia tena vao maihana anao mitsinjatsinjaka ohatran'izao hoe dans très peu de temps maty io Roly io kanefany misy Andriamanitra miaro dia tsy maty izy fa dia ifampiona isika. Ianareo zay rehetra nanaiky hibaiko ny Mamy Ravatomanga nantonga ny anadahako tany nijana tany Apontsa 5 taona sy 4 raha tsy nitanterahanareo reny baiko reny fa nifikitra tamin'ny lalàna, nifikitra tamin'ny fahamarinana, nifikitra tamin'ny serment nataonareo nareo dia tsy nisy reny hoe any amin'ny hôpitaly izy voanganeo izy opération anakefatra. Mbo fantatrareo ve dika zany hoe opération anakefatra zany, opération anakefatra no nianjady taminy. Dia misy ao amin'ny hôpitaly ao miantso ny Mamy Ravatomanga hoe ato amin'ny hôpitaly ato le olona, dia miantso Mamy Ravatomanga hoe avoay tao zao dia zao io olona io dia navoaka. Zay les chaînes de corruption ninina baiko nomeny Mamy Ravatomanga. Raha tsy teo ianareo nanatanteraka an'io tsy nisy zao rehetrarehetra zao.